Nivoka Malagasy, eto amin'izao toerana izao sy manerana ny Madagasikara, tompo lahy sy tompo vavy. Andro lehibe tokoa izao, andro iaonantsika androany izao, mihoana aminareo vahoaka ary efa maro ny toerana nareo filoham-pirenena iodina tamin'ny toerana maro samihafa manerana ity firenentsika ity. Androany anjaranareo tsy voalohany akory androany ary tsy ho farany toy ny androany farasinay sady voninahitra no fifaliana tokolahy tokovavy no mihoana aminareo vahoaka tahaka izao. Fantatro ny filoham-pirenena ange ny fahasahirana anareo e, iny ny filoham-pirenena ange ny fitarana anareo e, hita ny filoham-pirenena ireny ary zany rehetra mahatonga ny filoham-pirenena miteny foana fa izy de mijoro mampanosika firenentena, izy de mijoro hikarakara anareo vahoaka, hikarakara anareo vahoaka sahira. Fantara fa rehefa nandray ny fitondram-panjakana ny filoham-pirenena tamin'ny fahadimy amby roapolo volana janoary efatra ambin'ny folo amby roa arivo dia zao ny tarehimarika anana zao ihany mba tiako tadidinao, roa amby sivifolo isanjato ny tany fahantrana teto amin'ity firenena ity, roa amby sivifolo isanjato zany lova zay tomany mase zany fanampy ireto de mandohan'ny filoham-pirenena fa raha izany aza ny zava-misy de tamin'ny firenena ity de hitangana izy andresy an'izany andresy ny fahatrana aniary tompotso anareo tompilatsoka tsizy rery manao an'izany fa miaraka aminao vahoaka nanaovany an'izany, miaraka amireo mpitantana rehetra eto amin'ny firenena nanaovan'ny filoham-pirenena an'izany, miaraka amin'ny ramatovadiny zay efa niasa ho anareo akitra azo ny asa ho anareo izahay nanao izany tompilatsovavy ka izao tsy mbola maro ohatran'izao izahay olomboafidy olomboatendry no manoloana anareo vahoaka ho fanajana ianareo mitsangany ianareo olomboafidy olomboatendry ao gouvernement ao amin'ny antenimeranpirenena ao amin'ny antenimeran'olona ianareo mera zay tazatetsy olomboafidy mitsangany isika tsy